Trop misy fiaignana tia manafin-dre godoloka raiky aby ô desy voavidy amizao ha! Eo defa valaka misy aminazy io ka. Asa marô ndregny mitondra io de sisy raha manjary aongany agny reo. Mety misy ny naozanao tena scoop-nareo moa fa tena iremena billion ka tena lazareo mi ambadika an'io avy eo tena vao mikaozy anao tonga de basy manantanao zay tsy rariny nisy. Araka ny hevitra manokana zany de leo tena DJ Afro-D misy atao filoham-pirenena sika eo e, amizay mba tena magnano vocal boss koa sika amin'ny tanàna ao. DJ Afro-D zany anie manafika mipetraka ambadika anay ao, mandamina an'igny, tataka sary revina igny voafidy eo. Aleo moa rô tonga de taritina aby gao milascar marobe io de milahatra sika amin'ny arabe igny mitondra pancarte de asiana soratra hoe DJ Afro-D filohanay e. Tafaongana sika eo manafo fa aza matahotahotra zany nareo, matokisana zany dona e. Eh eh manafo sy raha nividiany aby anareo amin'ny gay nareo atao amin'ny restaurant tsy atoko andana amin'ny stade an. Tsy hitanareo olona nankany io de nareo mitabataba ato. Iaho aza mpampotololo. Gaga antegna. Karaha mampango ny anao manevatevagna anah io.